Taverny eto amin'ny logité isika miditra anatin'ny tapany faharoa ndao hijery ny portrait. Lexi. Isan'ny nofinofiny zazavavy kely rehetra ny ho lasa misy rehefa lehibe ho an'ny androany ary dia ny fiainana amin'ny mamamisy izay indrindra no entina amintsika ato anatin'ny portrait i Valérie Miss Madagasikara 2024 no vahiny ny fandaharana androany tso-piaina izy ary mbola mpianatra isan'ny faniriany kosa ny aorinany ny ho lasa mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fizahantany Sonia Andrenirina sy Anjara Kotonirainy no mitondra ny resadresaka ny fanaovana taminy. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or will you need more? Is there something that you're searching for? I'm falling. Binguira Anne Valérie no anarany. Teraka tamin'ny 5 Jolay 2024 tany Sainte-Marie. Mirefy 2 metatra 20 ary milanja 50 kilao. 20 taona zao Valérie ary izy no Miss Madagasikara 2024. Tahaka ny ahoana ary izany fiainana mahamisy izany, indro ny resadresaka ny fanaovany taminay. Ya amresaka le misy ya mariny moany nofinofiny ankizy vavy jiaby le hoe ho lasagna misy zegny andro raiky fa ny nahy manokagna nisy volonté ko ihany tagnatin'le izy fa tegna namako fianakaviagna tegna nandrisika za tagnatin'le izy de ary avy takeo nandresy lahatra nahagnano izy mbô tiako ampafantariny olo hitondra lazany faritry naviako satria alohan'izo national nisy loko tamin'ny faritry nisy zay tagny mbô tiako ampafantatra olo ino marigny aiza marigny faritry Agnalanjirofo zegny ino raha mampiavaka izy tsy mora ary fanambogoavana ho an'ny Valérie izany hoe sehovahoaka sy olona marobe izany ny zakatrany izy nandresy ny tahotra tao anatiny nanomboka tamin'ny fifanitsanana isa-paritra hatramin'ny nahalany azy ao Miss Madagasikara. Fa natao masaka agnatin'ny loha hoe le raha tsy maintsy atao. Ko atao izy na mora na sarotra anao kofa nanapa-kevitra andeha ataonao tsy maintsy miezaka anao agnatiny na mafy io fantatra tsisy raha mora aby raha atao io fa niezaka zegny namboarigny zegny hoe ok matoa izy tô nidirako tsy maintsy vitaiko na ho mora na ho sarotro iaffronteko fo. Vehivavy tso-piaina i Valérie marobe anefa ireo zavatra niova teo amin'ny fiainany hatramina Miss Madagasikara zay. Fa zany no mikolany misy takeo na za mandeha miboaka amin'ny lalagna za tsy miasa aloha misy magnontany hoe Valérie anao zao fa tsy karaha anao taloha anao tsy mba mihetsiketsiky na tarehy na ino za volaniko tsy niany za miavaka amin'olo fa za mitovy amin'olo jiaby io donc tsy hoe marigny hoe misy anao mila mi se démarquer agnivon'olo maro satria tsy maintsy misy hiaka-sary na ino fa ninahy le naturel igny no tegna tiako. Za zao magnano maquillage zegny za tsy mampiasa fond de teint tsisy zegny feky indraiky za magnano fara paupière kely karan'igny crayon cils ndraiky magnano mascara fa mahalagna tegna mahalagna za magnano izy. Raha ny akanjo no asiteny dia ny fitafy mihaja no tena tiany. Miresaka akanjo mety aminahy akanjo aby akoatrany akanjo mamoaka le tsy favoaka zay karaha za zao tsy mety magnano ndraikindraiky fa tsy de hitan'olo loatra mamoaka lamba ambo loatra zegny short zao mahalagna be za magnatao zegny mety antragno fô zay hitan'olo magnatao igny na efa misy raha tsy maintsy agnataovagna izy vao magnatao izy
fa za magnano indraiky na misy olo mivolagna indraiky anao karaha madamo be magnino tiako magnano fitafy anao kofa classe magnino karakarahandregny fô fa hoe tovavy anao tsy mihetsiketsiky fa na tovavy atsika indraiky misy limite koa tokony arahiny agnatin'ny resaka akanjo igny. Tsy de tia manosotsosotra karazan-javatra mitare loatra i Valérie fa miezaka hatrany ao natoraly. Raha ny taovolo indray dia miovaova tsindraindray eny izy. Misy fotoana manao postiche na ihany koa tissage fa mazana dia volo fohy tahaka izao no ahitana ny Valérie matetika. Isan'ny teraka resabe io volony io taorian'ny fahalaniny, nitondra ny heviny manokana izy androany. Aminahy manokana izy voalohany volany zany nisy critique be zay nandeha mikazoko voloko igny hoe viavy makoany ninino fa nahy efa nivolaniko hatramin'ny voalohany fierté-nahy izy io efa karahan'io za avy takibon'ny mamako tagny ke na indra volagnin'olo tsy ampiova za tagny agnatin'ny point raiky nampiavaka za tagnatin'izay jiaby taka koa satria igny magnamarika fô avy amin'ny faritry misy za marigny za satria amin'ny sisin-dranomasiny misy zay marigny misy olo malemy vorandragna koa aminay agny fa ninahy zegny tafiditry agnatiny typiquement am'le tany faviako feky zegny mifagnaraka tsara aminazy de tamin'igny izy mbala tsara nitapahako hatrizay fa taprès misy igny satria nisy problème avy afara fohifohiky de avy takeo nanapahako izy io fa manomboko mirigny lava efa hatrizay izy karaha igny tsary nihoatran'igny eky. Ny mandihy izay kosa no fialamboly tena tiany Valérie. Tsy de mpinamana loatra Valérie sy ny fanatanjahantena fa na izany aza miezaka hatrany tovavy ny mitazona ny bika aman'endriny. Za volagniko teo magnano sport indraikindraiky fa misakafo za tegna tsy mitandriny ary voasiaka fogna za aminazy igny satria tsy mitandriny fa za koa fa mahazoazo poids miremettre à fond ndraiky amin'ny sport magnalagnala izy. Tsy mifidy sakafo loatra kosa Valérie raha ny ao amin'ny sakafo no resahana fa isany mba ankafiziny ny ravim-bomanga sy angivy ary orana. Toy ny olon-drehetra dia manao ny raha rehetra fanao ao an-tokantrano izy. Magnano jiabijiaby indrindra zegny le asan'ny viavy manasa vilia magnano karahan'zegny magnano passe siphon-tragno magnano serpillère magnano raha jiaby. Mbola mpianatra i Valérie ary hanala fanadinana baccalauréat amin'ny taona ho avy io. Ny taranja frantsay sy anglisy ireo no tena manavanana azy. Za amin'ny taogno to normalement tokony nagnano bac za fa vu programmako chargé be tsy tratrako satria raha ohatra ka nianatra za ho tavela raiky miresaka misy amin'le visibilité na du coup nambela aloka le fianarana amin'ny taogna ho avy ndraiky malaka le bac fô tamin'ny taogna raiky to najanogno tanteraka. Fa vitokany raisy reny Valérie ary efa manana olon-tiana. Nanahoana ary Valérie ny fifandraisanareo indrindra taorian'ny fahalaninao? Zegny efa nalagna io tsy maintsy misy akagny tsy haiko tsy maintsy misy zegny fa izy tegna miépauler za tanteraka agnatin'le raha ataoko tagnatin'le tour de madane ataoko zao presque izy aby nagnampy anahy tamin'ny raha jiaby magnampy anahy mihitsy izy agnatiny hoe fiera izy hoe Miss Madagascar zegny donc izy nipousser za tsy karaha olo sasany hoe saro-piaro za alôna mipiripirigny an-tragno tsy aboaboakako tsy nataony zegny ary izy koa tsy miseho amin'olo hoe izôvy zaho. Isan'ireo tsara toerana amin'ny fifananana Miss Monde izay atao any Londres i Valérie saingy mbola baraingo anefa ny mety ho fandraisana anjarany amin'izany. Maniry mafy ny hiaro ny voninahim-pirenena any an-toerana nefa ny tenany. Agnarako efa akagny satria vao vita élection nationale io tonga de efa lasa agny agnaran'ilay hoe izôvy mandray anjara. Rehefa hitantsika farafarany takeo hoe efa tafiditra top 20 Madagascar agnatiny fa izy io efa ka misy numéro isan'andro miova satria mbola tsy tapitry inscription misy numéro miova fizy io mila validation ny comité satria mila malaka visa spécial aminanjy hoe comme quoi za représenter Madagascar amin'ny Miss Monde fa igny mila aval avy amin'ny comité satria zareo raiky managna licence ny Miss Monde io donc tsy maintsy mipasser avy aminjareo nefa zahay zao le hitantsika igny hoe tsy de mifagnaraka de hoe efa misy mivolagna agny tsy alefanjareo anao folonka fa alefanjareo. Isan'ny mba faniriany Valérie ny tondra ny anjara-birikiny amin'ny fampandrosoana ny firenena. Aorian'ny fianarany dia mikasa ny andalina ny tontolon'ny fizahantany izy. Dia izay ny tiam-piainan'ny Valérie rehefa hanoadady ny Sonia Andrendrina sy Ianja Rakotondrainy teo fa andao izy indray ny hoy ianao. Corrèze, la qualité est marque européenne.
En fourniture de bureaux scolaires, Corès crée ton monde. Sary famantarana hita amin'ny vola arivo ariary izay no nanontaniana ireo sendra ny mpanao gazetiny Dreamina teny an-dalana. Fantatra ve hoe ino ty sary amin'ny vola arivo ariary ty? Ty hoe tsy tetezany Kamory route Masanga. Tena marina be tazana avatananao an'izay? Ilay rehefa mandeha Masanga dia fahitako teny. Hoe inona moa tsy anona tetezana? Pont io sarina pont. Pont aiza? Pont eo a Mbonjomamony, Tsambonjomamony. Tetezana io? Tetezana tsy route Masanga io? Tsy fantatro. Sarina tetezana? Tetezany Kamory? Route mankany Masanga? Tetezany Kamory? Aiza misy an'izay toerana izay? Tetezany Kamory hoe? Alohan'ny hidirana Ambilobe ve? Tsy haiko, aza anontaniana fa tsy haiko. Tetezana le mankany Masanga? Inona ny anaran'ilay tetezana? Izay aloha tsy fantatro. Ty ve zany? Tsy fantatro. Tetezana? Mankany Masanga? Inona ilay anaran'ilay izy? Tena tsy fantatro. Tetezany ihany io? Any Sofia? Tena mbola tsy hitako eto amintsika mihitsy zao izy. Ia, sarina tetezana. Fantatro ny anaran'io tetezana io? Tsy fantatro. Any ohatrany any Anjilasilany lalana makany Mananjary zao no ahitako ny toerana. Tetezana vita amin'ny resort. Tetezana any Majamaka Majanga io. Tetezana lalandra amin'ny an'izay? Efa nisy fotoana makany Masanga dia mahita an'io. Mana-tantara io. Sao dia mba afaka tenenina kely ilay tantara? Ohatrany hoe tany ny andro tamin'ny fotoana nidiran'ny vazaha teto dia tamin'izay ny nanaovana an'io tetezana io, raha tsy diso aho. Tetezana makany Tomasina ve? Tato izay? Mahajanga. Tetezana makany Mahajanga. Inona ilay anaran'ilay izy? Ny anarany izao tsy fantatro hoe. Tetezany Kamory. Tetezany Kamory. Misaotra betsaka. Tetezana? Ilay anarany izao tsy tadidiko. Tetezany Kamory io? Tetezany Kamory. Izay mihitsy ilay izy fa tsy tadidiko, tsy hoverina ao an-tsaiko. Tsary ny tetezan'ny Kamoro no napoitra teo lalana makany Mahajanga iny izay ny sary hita tamin'ny vola arivo ariary marihana fa efa noavao izy ny tetezana io amin'izao fotoana izao. Izay ihany koa no mamarana zanam-pandarana andao hijery ny météo. Paperline, le choix de votre succès. Takizao indray ara ny endriky ny toetry ny andro ho an'ny alakamisy fafito ambin'ny folo ny volana oktobra izao raha iny tapany avaratry ny nosy iny no jerena dia somary anjomonjombona hatrany ny any Diana sy ny any Sava hananika ny 3 degré maripana ary amin'ny ilany andrefana indray dia efa dimy ny rahona sy masoandro ambony ihany koa maripana hatrany amin'ny 4 hatrany amin'ny 5 hatrany mihitsy koa ny maripana vinavinaina aty amin'ny ilany atsinanana no isy orana hatanrivindrahona erika mihitsy ary ho any alalanjorofo sy ny faritra atsinanana ambony ihany koa ny maripana 3 degré eo aty alaotra mangoro no somary midina aty amin'ny 7 eo hatrany amin'ny 13 eo ho any alaotra mangoro eto voatany dia hitantsika ihany koa izay dia erika izay afaka nakarara sy tasy raha toka ho maina aloha ny andro ho ambongolava sy nalamanga any amin'ny faritra Moromani mahatratra ambony ary Orombe no ahitana ihany koa erika manify tahaka ny any Vatovavy sy ny any atsimo atsinanana any sy ambonimbony ihany koa ny maripana ny toerana manodididina ny 30 degré izany maripana izany ary maranantsika tanteraka izany ny faritany Toliara izay ahitana ny faritra Andro Imenabe atsimo andrefana izay fanibiasan'ny rahona sy masoandro ny any Anosy kosa orana tanrivindrahona erika manify no andrasana any amin'ny faritry Anosy.
sotranao izahay nanaraka ny logité hatramin'ny fiafarany ary antenainay fa mbola tsisy araka aminay ianao eto amin'ny juimina fa mbola anaraka ny fandarana izay voaomana ho an'ity takariva ity raha pisy kosa no iaonantsika indray ao anatin'ny logité veloma mandra-pionary mandrapitafary tompoko kilasy tompoko vavy. Malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ny nettoie vaovao. Nettoie, nety vera. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous a présenté le J. Zanakao, safi-dio sy lipi. Tiara, nanolotra anao teo ny logité. La saveur ultime des fruits. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara tato anaty logité miaraka amin'ny Tsarady. Tsarady, nosiray, tsikiray. Lavage kiri, ofinaritra ny tontolo andronao. Nanolotra ho anao teo ny logité. Efa nivoaka izao ny smartphone Itel S15 plein écran waterdrop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Inona ny entiny dady? Ty cake? Inona ty dady? Le gâteau matsiro be misy crème. Miaraba anao tonga soeto amin'ny Bricodis Ambohibao. Bricodis nanolotra anao teo ny logité.